Ampivaliana ilay tompoklasy tompovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny On Air TV ho amin'n'ity takariva ity no manasantsika ampitiavana ihany koa anaraka ny antsipiriam-baovao antsika hatramin'ny farany ho amin'izao alina izao ireto ary ny lohatenim-baovao antsika. Nanao diabe ny azo ny lapan'ny praiministra teny Mahazorivo ireo mpampianatra mpitokona tetsy ny tokotany ny fanabeazam-pirenena. Tsy nahafa-po ny dinika ataorin'ny fionana ho ny solotenan'ireo mpampianatra. Tsy mitombona ny fitoriana natao tamin'ny filohan'ny avarii malagasy sy araky ny nambarany raha niatrika ny fanadiadiana teny ny zandarimerim-pirenena teny fiadanan'ny zomaly. Manjaka ny fakanan-kerina ny hatsaran-tanàna, olona valina efa lasan'ireo zola tao anatin'ny efa-bolana ary miaro fandrahonina ireo tomponandraiky mpanjakana ny toerana izany. Niakatra kodista amin'ity androany ity maitra Wilira Zafinjatovo izay fantatry ny maro amin'ny hoe maitra Olala. Zandary misa 5-7 no naparitaka ny amin'ireo faritra mafana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ho fiomanana amin'ny fifidianana hono teo anivon'ny zandarimerim-pirenena. Ny andinim-baovao avy hatrany dia nanatanteraka diabe miazo an'ny lapan'ny primatura tetsy Mahazorivo ireo mpampianatra izay mitokana etsy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena androany. Ny tsy fanatanterahan'ny prime ministra ny teny nomeny amin'ny tokony eonana amin'ireto mpampianatra ireto moa no antony nanatanterahan'izy ireo an'izay diabe tetsy amin'ny lapan'ny Mahazorivo izay. Nosakana ny mpitandro filaminana moa ireto mpampianatra ireto tetsy amin'ny sampanan'ny Mahazorivo. Anisy kosa ny solotena izay niona tamin'ireo mpanolotsaina ny prime ministra satria ny prime ministra dia tsy tao antoerana. Tsy nahafa-po ny dinika ny fanaovana tamin'ireto mpanolotsaina ireto raha ny fanazavana izay noentin'ireo mpampianatra taorianan'izay dinika izay. Andeha ro arantsika izay fanadidiana izay eo amin'ny sariny maminirina raza fitsoarana. Nanapa-kevitra ny hiazo anao diabe makany amin'ny lapan'ny primatura etsy Mahazorivo ireo mpampianatra pikaroka tamin'ity androany ity manoloana ny tsy fahatanterahan'ny prime ministra ny teny nomeny. Raha ny fantatra mantsy dia tokony nisy ny fionana teto amin'nyreto mpampianatra sy ny prime ministra tamin'ity herinandro ity. Tsy tanteraka izany ka nanapa-kevitra ny hiazo ny lapan'ny prime ministra izy ireo androany. Nanamafy ny mpitarika ny hetsika fa ho fampatsihivana ny prime ministra ny teny nomeny no antony andehanan'izy ireo eny amin'ny lapan'ny Mahazorivo. Nanapa-kevitra ny mpanabe rehetra, mpitolo lapanabe, sokitena mpitolo lapanabe manerana ny faritra fa hiaka teto Antananarivo aneho firaisankina fa mbola tsy tapitra ny tolona satria tsy le 25 000 ariary amin'ny octobre zao ny tena problème ny mpanabe ary tsy le famalinana eo amin'ny 2019 fa zao marary ny mpanabe ika zany mila variana amin'izao 2018 zao zany ny fitakiny mpanabe. Rehefa nyteny ny prime ministra nandray hoe andray anay izy tany Ambositra dia mbola tsy nandray anay izy mandraky tiny androany dia anao diabe zay ho any amin'ny lapan'ny Mahazorivo. Rehefa anao diabe ho any zay a afa-tsiahan'ny prime ministra mazava tsara hoe ahoana moa ntsy hovalinany ny fitakinay a ary inona ny antony mbola tsisy ny fifampiantsoana mandraky tiny androany sa tsy laharam-pahamehana ve mpanabeazana eto Madagasikara. Ny ainga aveny anosy ny azo any Analakely Ambohijatovo ary namakivaky any Ambatoroka ka tonga atety amin'ny asapanany Mahazorivo. Nosakana ny mpitandro ny filaminana ireto mpampianatra ireto teto amin'ity toerana ity. Ary nambaran'ny tompony laikitra avao amin'ny lapan'ny Mahazorivo fa solotena ihany no afaka midina any amin'ny lapa. Ho fiarovana ny lapam-panjakana izay fatramena no anton'izany raha ny fanazavany ny mpitandro ny filaminana. Ny any dia ale mpanjakana any faritra mena dia tsy maintsy hahatreto ihany raha zao tao. Normalement rehefa enina zay makany dia malalaka ny tokony alalaka ny lalana zay ihany moa notadiavina ho voara ihany
naharitra ora efatra ny fifampiteniana teo amin'ireo solotenany mpampianatra asy ny mpanolotsaina ny prime ministra ny prime ministra rahateo tsy tato an-toerana taorian'izay dia nivoaka ireto solotena ary nanambara fa tsy nahafa-po ny dinika ny fanaovana tamin'ny mpanolotsaina zahay rehefa ny fampiresaka tao dia tena nanazava la antony mbola hipetrahanay eto amin'ity tolony ity ary nampahafantarinay andry zareo tompony andraiky zareo a mahalala ny tena olana zay mino mbola manana finoana fa tokony ahita vahaolana zareo raha ny zavatra zay napetraka anay tao anatin'ny fangatahana zay natao nytondresahana ihany koa mahakasika ny mpampianatra frama indrindra ireo be taona zay meo amin'ny fitopolo sy efajato ary zareo zay tsy maintsy raha tsy recruté amin'ity taona ity nareo tsy recruté tsony amin'ny heritaona e tsy maintsy ity taona ity zany no amahana ny olana zareo misy ihany ko ra dimy amby dimapolo taona zay fa iarahantsika malala fa retirety frama izy mampalahelo zany ary mino aho fa tompony andraikitra afaka mijery afaka mitady vahaolana ao anatin'izany a tompony andraikitra tsirairay avy anatanteraka fivoriana araka izany ny mpitarika an'reto hetsika ataon'ny mpampianatra ireto ary no mafisin'izy ireo fa mbola mitoy an-trano ny hetsika mandra-pivaly ny fangatahan'izy ireo eo amin'izay lafi ny fanabiazana izay ihany dia nitsory ny joro ny fikambanana sy rainina na ny firaisakinina sy firosoana ho an'ny fanarenana ny fanabiazana eto madagasikara tamin'n'ity androany ity fikambanana izay tsy miaraka amin'ireo mpampianatra zay mitokona etsy amin'ny ministeran'ny fanabiazam-pirenena ary nanambara kosa ny mpikambana fa hitondra ny fampianarana ho an'ireo zanaky ny malagasy ho fitsinjovana ny fanabiazana eto madagasikara nambaran'izy ireo ihany ko fa efa mijoro ary efa mampianatra ireo mpampianatra amin'izao fotoana izao fanadidinina izay hoentiny tantely raha be ny lalana sitiavina rakotandrina tsy manonona ny fitokonana an-dalambe izay ataon'ireo mpampianatra hafa eny anivon'ny ministeran'ny fanabiazam-pirenena ny sirena raha ny mpampianatra mivondrona amin'n'ity fikambanana ity dia efa niverina na mpianatra avokoa ho fitsinjovana ny mpianatra tsy anganavaka ny sirena dia fikambanana ahitana ireo mpampianatra miasa amin'ny fanjakana sy tsy miankina mpandraraha manerana ny nosy tanjon'ny fikambanana moa ny ampiroborobo sy ny ampandroso ny sehatry ny fanabiazana eto madagasikara manentana antsika arak'izany ny birao nasionaly ny sirena mba hanatevin-dalana ny fikambanana any amin'izay toerana misy antsika manerana nosy koa laohely ary ny mpanabe namana fa ny firaisankina antsika no antoka lehibe anatsarana ny faripiainantsika sy ny tontolo ny fanabiazam-pirenena amin'ny ankapobeny nanapa-kevitra ny amerina ny fampianarana moa izy ireo na dia teo aza ny tsy fahavam-po tamin'ny tolona an-dalambe ho fitakiana ny fanatsarana ny fiainan'ny mpampianatra izany no natao dia ho fitsinjovana ny tombontsoan'ny zaza malagasy sy ny ray aman-drenyny mpianatra an-tapitrisany ny zavatra ataon'ny mpampianatra zay sorana andreo mpampianatra namana ny famendrianana sehoany dia mbola mitoy a mampianatra andreo ao anatin'ny klasy manao fanadinana ara-panjakana avy zareo na dia atao ary hoe tapitra ara-pitso ny taom-pianarana satria ny fanadinana moa araka ny teny fanjakana dia tsy miemitra dia ao arinan'io rapitso zany hoe mbola misy ny mpampianatra zay manana ny araka ny lazaina hoe conscience professionnelle manao izany fanabiazana zany a dia matoky ny mpampianatra isika ao anatin'izay rehetrarehetrazay ny ofisialy zany a dia tapitra rapitso a fa noho ny conscience professionnelle ny mpampianatra ny mpampianatra ny nanapaka azy a dia misy manoy izy zany a noho amin'ny klasy mpanjakana toy foana indray moa zany a satria samy manana ny fandaram-potoana tany fandaram-pampianarana izy tany amin'ny ihany hoe atreto ny janona dia izy ihany mahafantatra hoe atreto ny mbola tsy vitako a ato ny azoko antoka fa afaka mandeha manao fanadinana ny mpianatra satria ohatra ny kôtsa ihany ny mpampianatra rehefa vonina ny azy ny ekipany dia alefany amin'izay efa hatramin'izay moa ny nisiny ny fikambanana sirena fa tamin'n'ity androany ity izay vao nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroana izy ireo
Avelantsika ho izay lafiny fanabiazana izay fa niakatra filankevitry ny fifehezana na ilay antsontsika hoe conseil de discipline i maître Olala na Willy Rasafinjatovo tamin'ity androany ity noho ny fanenjehana azy manokana sy ny resaka raharaham-pitsarana moa noho nanenjehana an'ity mpisolo vava ity raha ny fanazavany nitondra ny fanazavana manoloana ny filankevitry ny ho lafitry ny mpisolo vava moa ny tena ny androany. Mbola ho iteo moa ny dinika izay ho ataon'ireto filan-kevitry ny mpitsara sy ny mpisolo vava ireto makasika ny maître Olala ary isy ihany koa ny fampitsoana azy makasika n'izay raharaham-pitsarana maro samihafa izay na izany izy nefa dia mitoetrany ny asany araka ny fanazavany tamin'n'ity androany ity. Andeha ro arantsika ny fanazavana hoentin'ny maître Olala teo amin'ny micro ny tantelarabe ny lalana sy sary ny tiavina raha kotondina. Olona hafa zany no menimena zany hoe le adverserany clientko zany a no mitory ny tenako any amin'ny ordi zavakako hoe mafiloatra nanaovan'ny maître Olianay a tamin'ny fiarovan'ny client. De hoy za hoe tsara loatra zany no asady faly satria voninahitra nantena sy fifalianao anah mandray zavatra ratsy hoe satria nanao tsara ny asako a zany a afa-poa ary faly ny clientko a satria voa lay adverserany zay zany izy. Io zany mikasika any de la résidence hôtel la résidence sy lay rarana avocat teo amin'ny alakela niratsira sy nany violente vehivavy a tamin'izay fotoana zay a de ny anankiray koa de le hoe momba an'le raharahany Hermady a zay a nandresenay any Hermady sy le vazany ndrindra directeur général leo a de hoe tsy maintsy averina miasa reo olona rovanareo a nefa tsy mbola nyfiterahany Hermady sy le directeur général hatramin'izao. Reny olo reny zany rehefa nahatsaro tena fa hoe resy vo zazara le fitorina dia avy amin'ny ordre des avocats ihany tsy ny ordre retrehetra fa avy amin'le batonier. Zay zany ny fanazavana zay noentin'ny maître Olala raha tsy ivina amintsika moa dia anisan'ny mpisolo vava zay tazana foana indrindra fa amin'ny raharaha politika ity mpisolo vava ity ary miditra amin'ireo sehatry ny raharaha izay hanaovan'ny syndikat fitakiana na ihany koa fitoriana maro samihafa eny anivon'ny fitsarana iny. Andrasantsika araka izany mety hotoian'izay fitoriana makasika ny maître Olala izay fa eo amin'ny lafin'ny tsy fandriampahalemana kosa dia makasika ny ilay tranga fakanan-keriny teratany malagasy tany tsara tanàna dia fantatra amin'izao fotoana izao fa idelona kely no anaran'ilay jola raindany sady mpitarika an'ireo asa fanaovana ratsy fakanan-keriny any amin'n'ity distrika ity. Fantatra ihany koa fa mampiorohoro ireo mpitondra mpanjakana any an-toerana idelona kely ary misy ihany koa ny fandrahonana izay ataony amin'ireo olona maro samihafa anisan'izany ohatra ny mpandraraha. Ankoatran'izay dia tsy mitsahamitombo ihany koa ny fakanan-keriny any an-toerana satria tao anatin'ny telo volana izay dia natratra valo ireo olona no tratran'izay fakanan-keriny keriny atany toerana izay raha ny fanazavana izay noentiny solomavam-bahoaka voafidy to amin'n'ity distrika ny tsara tanàna ity. Anjamina no mienjanahary afitra lalaina nonanao ny fanadidiny. Mirongatra ny tsy fandriampahalemana ny tsara tanàna olona misa valo no nisy nankan-keriny tao anatin'ny efapolana izao raha ny fanambaran'ny solombam-bahoaka ny toerany ary nefatra amin'izy ireo dia mpiasa amin'ny orinasa mpanamboatra lalana any amin'ny distrika iny. Anton'izany ny tsy fankasitrahan'ireo dahalo ny fanamboaran-dalana any toerana satria dia tsy hafahan'izy ireo manao ny asa ratsiny izany. Ankoatra izay fakanan-keriny izay dia manjaka ihany koa ny alatr'omby sy ny fandoroany ny dahalon'ny tanàna. Manoloana ny zava-mitranga dia nisy ny fandraisana andraikitra nataon'ny solombam-bahoaka ny tsara tanàna. Vokatra izany dia ity farany indray no anaovan'ireo dahalo fandrahonana amin'izao fotoana izao eo ihany koa ireo mponina any an-toerana. Ny menasy zany dia misy tokoa ilay izy a satria tsy dia hoe zavatra ny tantaraina fotsiny fa eny sofoko mihitsy ilay izy a efa nylazainy tamin'ireo olona voasambotra moa hoe député mihitsy notadiavinay a dia avy eo ihany koa misy fifandraisana ny telefona zany zay nataon'ireo tamiko zany a dia ny hoe ianao mihitsy no nikaroanay to fa tsy tratranay ianao amin'izay fotoana zay. Eo amin'izay menasy zay a tsy nitenanay irery fa nitenanay irery moa niverina hoe mety hoe mba ho azo atao ihany hoe miaro tena hoana fomba irefasanrizareo fa ny tena mampalelo dia le vahoaka any toerana mihitsy satria amintsika amin'ny tena zao sao voatany maraina dia niantso zany reo le fokon'olona avy any a amin'iny faritra andremena iny hoe
maheno feondray izay andre matosolo pavomboka fa ohatrany hoe ho avy irzala andeha anafika anay fokon'olona sy le tanàna nanenjika sy nanaradi zany andren'olona zay voasambotra teo ireny. Misy moa ny antsoava ataony izy solombam-boaka ny amin'ny tokony hanaovana hetsika manokana ka ampitomboana ny isan'ireo mpitandro ny filaminana any an-toerany ahafahana manongotra izany asandalo izany satria dia simba tanteraka no avin'ireo tanora amin'izao fa saika manao izany asa ratsy izany avokoa na lahy na vavy. Et on banfie yen ni flouan republika e radion armampien, ni association Valbabina, di amanu tchawantika. Somaro basketball 2e édition, nous Beilville. Taurien ni Somaro 1er édition, nous Be 2017. Festival Ali de Baobab, Mourndab 2017. Tournoi de Pangalan, Manakar 2018. Si Montagayam Shimi Mahatsanga 2018 Antsika nous bendezao Somaro Basketball 2e édition Lalao Iresapirenena Yomni Taranza Basketball Aitana ni Fandesananzara Niriu Ekipa Viani Villain BCM Mayotte Aten Kres Saint-Denis La Réunion Siriu Ekipa Sangen Avit Madagascar Askut Antsnanan MB2OL Kosfa Analamang Équipe Vofantana Nusbe, ICB Bueni, Cosmos Diana, JNBC Vakna Karata, Veteransi Veiva. La grande finale. Manum Kani Valambropul Tsulaikatamni Efata Augusta, Awamni Gymnase Nusbe. Nivularit Azomzan, Dia Atultini Association Valbabin, Wanni Optalbe Nusbe. Azadin, Somaro Basketball 2e édition, Ni Valambropul Tsulaikatamni Efata Augusta, Aw Nusbeilville. Valbabina ni atsemboako no afahako manampy hafa. Sponsor Palm Beach, Royal Beach, Yukodis, GMM, Matata, Miwikrat, Omnis, Star, Peter Motors, Group Wawa, Techno, Média Officiel RLN Communication. Izy antsika kosa ny fampalambavao amin'ity alina ity eo amin'ny lafin'ny politika dia tsy nahitana kandida nanatitra ny antotantaratasiny teny amin'ny fitsarana vomomana lampanorenana tamin'ity androany ity. Omaly kosa dia efa nisy kandida iray nanao an'izay fanaterana ny antotantaratasy izay. Nanamafy kosa ny eo anivon'ny voamirampirenena maloha tena misana ny fifidianana fa tsy maintsy misy ny taratasy fahazahoan-dalana sy fanamariana avy any amin'ny seny alain'ireo kandida izay latsaka ho filoham-pirenena ho fanamariana fa tafiditra ao anatin'ny lisim-pifidianana ireo kandida izay latsaka ho filoham-pirenena araka ity fanadidiana teo amin'ny sarin'ny Maminirina Razafitsy Hoarana ity. Tsy maintsy manana ny taratasy fanamariana avy amin'ny seny ny kandida anankiray vo afaka mirotsaka ho filoham-pirenena, taratasy izay manamarina fa ao anatin'ny lisim-pifidianana. Azon'ny kandida atao araka izany ny maka n'ity taratasy ity ny anivon'ny seny na eny amin'ny voamiraparitry ny seny. Misy 50 ireo antota taratasy ilain'ny kandida iray raha metsaka ny filatsako vidiny eny anivon'ny fitsarana avy momba ny alalam-panorenana. Dia raha ny mahakasika ny seny manokana dia ny fanomezana ny taratasy fanamarina fa voasoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana ilay kandida, satria raha tsy voasoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana dia tsy afaka ny hilatsaka ho vidiny, satria ny karapifidianana tsy mbola misy dia io taratasy fanamarinana ny mahavoasoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana io zany no alaina aty amin'ny CNI ka na aty amin'ny CNI eto Larobia eto amin'ny Fibe na ny amin'ireo ratsamangaika ny CNI eny anivon'ny distrika no akana izany. Ny faharoa dia ilaina amin'ny antota taratasy filatsahako fidena ihany koa ny specimen mombamomba ny logoa sy ny sary ho an'ny kandida, ka tsara ho fantatra dia misy refy arahana izy io ka ny refiny dia 30 milimetatra ny halavany ary dia 5.7 cm ny
havo na ilay misy ny logo zany na ilay misy ny sary. Toy izao no mety ho endrikendriky ny bileta tokana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Miankina amin'ny isan'ireo kandida ihany nefa no mety hitombonin'ny velarin'ity bileta tokana ity. Ity kosa ilay spécimen izay takiana amin'ireo kandida izay manaraka ny refiny manokana. Ny fahavalon'ny volana oktobra amin'ny enora maraina ho avy izao kosa no hanomboka ny fampielezan-kevitra ary tsy farana izany raha tsy ny talata fa dimy ny volana novambra amin'ny 2020 ora alina. Ho an'ireo kandida izay tsy manaraka ny lalàna mandritra ny fampielezan-kevitra na manao fandikan-dalàna kosa dia tsy maintsy misy ny sazy ho atolotry ny CENI ary mety hiafara amin'ny fanalana azy tsy ho kandida mihitsy aza izany. Ny fepetra apetraka dia efa voalaza ny lalàna fa tsy maintsy ao anatin'ny fifanajana, ao anatin'ny fanarahana ny soatoavina malagasy, ao anatin'ny fitandroana ny filaminana sy ny fitandroana ny tsy fanavakavahana na ara-poko na ara-piaviana na ara-pivavahana ary ny fitandroana indrindraindrindra ny mahairay tsy mivaky ny firenena. Raha misy zany ny manao fihetsika na fiteny ka mandika ireo fepetra voalaza ireo a dia enjana dia enjana ny voalazan'ny lalàna na ny sazy ara-bola na ny sazy ara-pamonjana na ny sazy mety hitarika amin'ny fanafoanana ny vato na ny fanesorana azy tsy ho kandida dia voalazan'ny lalàna avokoa. Nanambara kosa ny CENI fa efa vonona tanteraka hiatrika ny fifidianana eto Madagasikara na ara-bola izany na ara-teknika na ara-kolona. Eo amin'izay lafi ny fifidianana izay ihany dia nanambara ity filoha-lefitra ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana ity fa azo ny filoham-pirenena amperinasa ankehitriny, izany hoe andriamatoa Ery Rajaonarimampianina, ny manao ny asany na dia manao fanambarana ka hilatsaka ho filoham-pirenena aza ny tenany. Azo ny atao ihany koa ny mitokana fotodrafitrasa hatramin'ny fahavalon'ny volana septambra ho avy izao raha toa ka hilatsaka ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina. Dia ho rantsika ary izay fanazavany izay. Mahakasika ny filohan'ny repoblika Madagasikara amperinasa ankehitriny, raha hilatsaka ho fidinina ny tenany dia mazava ny voalazan'ny lalàna ny fahavalon'ny volana septambra izy zany no tsy maintsy mametra-pialàna ary dia misolo azy ny filohan'ny antenimiera ndolona. Ny fanaovana fitokana zava-bita ampomba ofisialy dia ny fahavalon'ny volana oktobra ka ao anatin'ny 30 andro ny fanaovana fampielezan-kevitra no tsy azo tanterahana sy atao intsony. Na manao fanambarana ary zany ny filohan'ny repoblika amperinasa fa hilatsaka filoham-pirenena izy androany dia ny 10 andro voalazan'ny lalàna ihany no 10 andro, izany hoe mbola manohy ny asa ny hatrany izy, ny asa ny voalazan'ny lalàna na ny fitokanana zava-bita sy ny sisa hatramin'ny fa valon'ny volana septambra izay ametrahany fialàna. Ho mafisana sany kosa ny fitandroana ny filaminana eto amin'ny Madagasikara raha ny fanazavana izay noentiny mpitandro ny filaminana tamin'n'ity androany ity. Ho ampitomboana ireo zandary izay hiasa isana ny fitandroana ny filaminana any ambanivohitra sy eto andrenivohitra, indrindra fa mba hisian'ny fitoniana mba hahafahan'ny Madagasikara miatrika ny fifidianana, izay moa no nambara ny kolonely Ravoavy tamin'ireo mpanogazety tamin'n'ity androany ity. Tantely rahabe ny lalana tiavina rokotany dina. Afahana miatrika ampitoniana ny fifidianana dia 5730 ireo zandary aparitaka eny anivon'ny faritra mafana amin'ny tsifandriam-pahalemana. Isy ihany koa ny fampiasana angidim-by ahafahana manenjika ireo dahalo sy mpangalatr'omby. Sivy ny trangana fakanan-keriny hita teto amintsika tamin'ny volana lasiny. Folo ny olona voasambotra raino namony ainy. 15 ireo niarambona navotsitry ireo mpakan-keriny izay tsy nisy namony ainy. Raha mahakasika ny ady amin'ny fangalarana omby kosa dia 5 ny omby very, 8573 no tafaverina amin'ny tompony, dahalo 5100 no tratra.
Valan Valpool ni changana fandikandalana miaro erisetra niseho ka olona 750 no voasambotra tamin'izany. Nisy ihany koa ny fitaovam-piadiana azo toy ny basy ny satelita. Inona moa izany ny fepetra manokana kasainy gendarmerie tsy maintsy atao ato anatin'ity roa volana manaraka ity. Misy tangana teboka telo izy ireo ny voalohany dia ny fanentanana trany ny mpiara-mietsehatra amin'izany lafiny fandriam-pahalemana izany. Ny faharoa ny fanatevenana ny asa famotorana izay miompana indrindra zany io amin'ny ady amin'ny resaka famotsiana omby voalatra, ary ny farany ny fanatevenana ny fanarahana maso na ny surveillance zany toy ny efa atao ankehitriny. Ny amin'io resaka fanentanana ny mpiara-mietsehatra amin'ny resaka fandriam-pahalemana dia izao: ny gendarmerie dia tsy tokana ihany amin'ny resaka fitandroana ny fandriam-pahalemana na ny fametrahana ny filaminana amin'ny ankapobeny. Maro ny sampanasa na ny sehatra tsy maintsy miara-misalà mahakasika izay. Singanay manokana zany ny eo anivon'ny manam-pahefana sivily izay anisan'ny mamaritra voalohany ny tanjony izay apetraka amin'izany resaka filaminana izany, ino anivon'ny distrika na ny commune ahitana chef d'arrondissement ohatra, indrindra koa amin'ny faritra ahitana ny préfet. Ireo manam-pahefana sivily ireo no tompona andraikitra voalohany izay mamaritra ny paikady, mamaritra ny tanjona zany sy ny fomba fandrindrana ankapobeny, ny fombafomba iadiana na ny fametrahana ny filaminana anatiny amin'ireo faritra rehetra manandrify azy tsirairay avy. Noho izany dia iverinay fa efa misy zany ary sanatria tsy misy dia anisan'ny lesoka tena lesoka zay tsy hafahana mametraka amin'ny fomba maharitra ny fandriam-pahalemana. Ka rehefa mipetraka izany dia manatanteraka ny andraikiny zay voafaritra mazava ao anatin'izany ny mpitandro filaminana ao anatin'izany ny gendarmerie. Ny faharoa ao anatin'io resaka fanentanana io ihany ny iverenanay, ny fanentanana ny mpiara-mietsehatra amin'izany manandraikitra lehibe ao anatin'izany koa ny eo anivon'ny fitsarana ny fampanoavana ohatra dia mamaritra ny resaka hoe politiky penal izay manamora ny fanasaziana na fitazomana ponja ireo zay mavandoza izay anisan'ny tena miteraka fikorotanana eo anivon'ny filaminam-bahoaka amin'ny ankapobeny. Zavatra efa misy izany hatrany hatrany ary iverinay fa azo atao ny manohy azy manatsara indrindraindrindra amin'ny lafin-javatra zay misy amin'ireny faritra misy iadidin'izy ireny indrindra amin'ny lafiny asan-dahalo zany na ny kidnapping na ny acte de banditisme. Efa nisy moa ny fampitaovana nentiny ny fitondram-panjakana hoentina hiatrika izany tsy fandriam-pahalemana eto amintsika izany, anisan'izay ny drone sy fitaovana maro samihafa. Koa manoloana izany rehetra izany dia manentana ny mponina ny zandarimarim-pirenena mba hiara entsehitra amin'ny fampitam-baovao sy andray fepetra manokana hitandrona ny filaminana mba hametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra. Nanao tatitra ny vokatra azo tamin'ny volana lasiny moa ny zandarimarim-pirenena tamin'n'ity androany ity. Natao fanadidiana tetsy amin'ny zandarimarim-pirenena tetsy fiadanana kosa ny filohan'ny afary malagasy andriamatoazo anirina rafanomezantsoa omaly noho ny fanodikodonam-bola sy noho ny famatsiam-bola avy any ivelany makasika an'ilay tetikasa fifindramonina any ambanivohitra zay navoaroroy an'ity filohan'ny afary malagasy ity. Fanetsikendrehana sy fankalana fotsiny no anton'izany fitoriana izany raha nambarany filohan'ny afary malagasy etsy ankilany raha nanontanian'ny mpanao gazety makasika izay fanadidiana nataon'ny zanarimeria tamin'ny izay anjamina no menjanahary afatra lalaina no nanao ny fanadidiana. Raha raha efa tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo mahakasika ilay fifindramonina miala ny renivohitra no nahavoantsy ny filohan'ny afary malagasy andriamatoazo anirina rafanomezantsoa teny amin'ny zandarimerim-pirenena fiadanana omaly. Araka ny fanazavany dia tsy nisy olona nitory ny tenany saingy tamin'ny vaovao tsy mahapotitra fa nisy mpamatsy vola avy any ivelany mahakasika ilay tetikasa fifindramonina miala ny renivohitra no nanaovana fanadihadiana azy. Mahakasika fanadidina teny amin'ny gendarme aloha zany dia tiako manamarika fa tracta naparitaka io resaka tracta fanaratsiana tsy nisy olona mpitory tsy takoa fitoriana tsy fatapidina moa zay filaza azy efa nanao fanadidina rehetra ny gendarme ary zava-tsoa tamin'ny 2014 le izy tiako tenenina hoe mahalala tsara mpahalalana fa
travaillé dans 2014. Il faut que nous tapions les terrines, nous avons fait des tignes, des firmes, des salades de tomates, des Rugby. On a mis un nomin janari, after la ligne, on a mis un nomin. Il y a un nomin sadalana, ni coupe du président, ni la lopol na lavalav, kay fandunam nizani, STMS ni FTB en tout à penak, yankuni FTM manzakares ni kosfa. Il y a un nomin za ben mamas na monotoukne tantijana ni la lau, sengetet mboulatsmis ni valin fangatan. Araxante metis ni fanemurana ni la lau, manjapaitana kians, afana manatantiraka izan. Efa fa lamin'ny timpolitana moa izao no nanaovana ny coupe du président rano fanazavana. Ah, embotra izy na itadikanja hafa satria ratsika mahita zao fa misy ity ferma daty ety amin'ny kianjan'ny makia ety andotapenaka. Dia tsy rantin'izy afaka ho ataony izy kanefa zava-dehibe ny fermata ary zava-dehibe koa zany demi-finalan'ny coupe du président zany dia tsy azona i atao amin'ny fanindry zany mety ta mety hoe ataona eny alarobi ohatra ilay lalao na rehefa tsy mahazo any Mahamasina fa tsy maintsy fantatra androany zany zay satria ivoaka ny mazava tsy maintsy manao ny piba. Ny fanadidina makasika ny baolina lavalava coupe du président iny ihany koa ny antsika manakatona ny fampilalam-baovao eto amin'ny Honor TV ho amin'nyity takarivaity. Makasirika anao indrindra nanaraka sinanjo izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao ny sampany fampilalam-baovao ho amin'ny rampitso amin'ny fitora sy sasany indray. Azadino fa amin'ny dimy ora sasany famerenana ny fampilalam-baovao eto amin'nyity fahitalavitsika ity. Manasantsika rehetra ihany koa tsy hisaraka aminay satria dia horonantsary mahafinaritra no nomanin'ny Honor TV ho antsika rehetra ho amin'n'ity alina ity. Manam-peonary tompoko lahy sy tompo vavy.